Lafim-baovao fatanteraka kosa indray mba ho fampivoarana ny fomba fiasa eo anivon'ny fandoavam-bola ao anatin'ny tradnet dia nametraka rafim-panankalozana torohay eo amin'ny système informatika eo anivon'ireo banky sy ny tradnet ny orinasa gasnet. Androany no nampafantarana tetsy amin'ny antenne miranivarotra sy ny industrie ity tetikasa ny arahan'ny gasnet sy ny association professionnelle des banques namolavola ity ny antsipirim-baovao. Natao indrindra mba hanatsarana ny fomba fiasa eo anivon'ny fahatsiranana ny tetikasa ampifandraisana ireo torohay eo amin'ny banky sy ny tradnet araka ny fampafantarana izay natao androany tetsy amin'ny antenne miran'ny varotra sy ny indostria an-taninareniny. Androany faharoa ambin'ny folo febroary moa zany a dia mandroso mian-dalana ihany zay amin'ny resaka fanatsarana ny fomba fiasa eo amin'ny fahatsiranana. Ny androany zany dia fanolorana ny momba ny fifandraisana amin'ny fahatseranana sy ny banky amin'ny resaka zany fandoavana ny abatseranana, zany hoe efa nisy izy io teo aloha fa ho atsaraina le izy a mba anafoy bebe koa ny fahelany ny fandoavana ny abatseranana zany, ka mba ny tanjona dia hoe mba tsy misy miverimberina tsony ny fandraisana ny information rehetra fa mandeha indray mandeha igny a iny ihany nampiasaina avy any amin'ny boanina hany a dia mandeha mankany amin'ny banky dia tonga dia vita le fandoavana ny izy avy eo, dia tsy misy manampy tsony hoe mbola soratanao ny numéro ny déclaration na ny date na ninona fa tonga dia mifampitohy le information. Manomboka amin'ny 18 ny volana febroary avy izao dia isy ireo fifanana samihafa ataovan'ireo mpiasan'ny fahatseranana ny tradnet sy ny banky mba hafehezan'ireo an'izany fomba fiasa vaovao izany. Ny dingana voalohany amin'ny fampiarana ity tetikasa antsoina hoe interfaçage ity araka ny voalazan'ny filoutele general ligasinet dia tokony manomboka ampiarina amin'ny volana martsa ho avy izao.